Ho anareo mpianatra afaka baka, maro ny safidy saingy vitsy no azo antoka. Ity ny fotoana hanampiana anao hisafidy ny lalam-piofanana mety aminao izay karakarain'ny ACM Business School Ankadivato. Zoma 19 sy 20 septambra ho avy izao, toerana immeuble ACM Ankadivato, manomboka amin'ny 8 ora maraina hatramin'ny 4 ora hariva, fidirana maimaimpoana amin'ny alalan'ny fisoratana anarana amin'ny hafatra miafina, WhatsApp na somaiso amin'ny laharana 034 15 614 34. Tombony amin'ny fanatrehana. Fampahafantarana ny maha samihafa ny université, institut supérieur ary ny centre de formation. Fampahafantarana ireo lalam-piofanana moderina sy mifanaraka amin'izao vanim-potoana izao. Torohevitra avy amin'ny manam-pahaizana sy matihanina. Fifanakalozan-kevitra amin'ireo mpianatra efa nahazo diplaoma izay hizara ny traikefany. Aza adino ary ity fotoana ity hanomanana tsara ny hoavinao. ACM Business School, mamolavola mpitarika ho an'ny hoavy. Journée d'information et d'orientation universitaire 2025.